Pikachu ka ayad karate miisa impulmi anada nunia kacha grad taorina ni fanatina na izena toni sejo umal marena nuna tutchini federation na sejo ni marpaezan na zauni gradi vovau norteja kut malal. Pikachu ka ayad karate miisa impulmi anada manera na ni Madagascar na fita fifana nari niati kia fanatina na fapakar na grad azuna tan Pikachu ka fulumrala nu na azuni grad tepana mainti setem tan. Dingena lava ny lalovana tao anatin'ny taranja karate voatonga misehatra avy toy izao ho sensei Lala Jaune Randrimanantsoa mpikarakara fotsiny ny UKCM fa ny teknisianina dia anivon'ny federation no nampanao ny fanadinana ho ny filohan'ny UKCM. Fa tsy moa le taratasy misy ny any hoe fisifi fa zahay izany a dia nisy impolo fa tsy moa le taratasy misy ny any hoe fisifi fa omeko anareo ihany de avy eo hoe zao ny afaka septième dan hatrany amin'ny premiera dan ceinture marron izy no nitranga teo etrety zany misy ceinture marron kely zany a efa tokony entaona ceinture marron foana avy ianao de a tonga izy nanala ny premiera danany a ary de afaka soma tsara moa zany ceinture marron zany tokony mijanona firy taona ao amina danina anankiray no afaka manao fanadinana ny mpikatroka anankiray zany alaiky ohatra angamba tamin'ny andro ny sensika de eo koa moa zany malalan'izany a fa raha ceinture marron ianao eo mety hoe dia deux ans miaka tambaka ao amin'ny ceinture noire raha ceinture noire za zao a dia telo taona jana atao ny premiera damina ary noho le mba hoe natao équipe nationale antena de mba nahazo bonification hoe deux ans de fa nakarina deuxième damina sy naka ny deux ans après naka ny troisième damnako zao moa de efa mba misaotra an'andriamanitra fa efa mba mimeny ny fédération ny karatmandrasy a lay mba septième damina ny tena zay zany ny étape tokony atao tsy mety aza lazo ny kasiema koa dia lay aingana loatra hoe voahery taona no ana de anala fanadinana tsy mety zany a fa aloha masaka tsara fa raha nanatsika angambonareo tamin'ny 23 avril le fampisoana nataonay reny ny zavatra misy de nareo no tsara hoe ahoana mendrika andre olona ve ary na zaza moa nanao fampisoana tamin'iny a nanao an'le sambon dimité ataoko angambonareo nahita hoe mendrika aby hoe le ho septième dana sa tsy mendrika ho mariky ny fahazoanyreo grady vaovao azony dia notolorany federasiona malagasy ny taranja karate ny maripahaizana arakaraka ny danina azony ireo mpikatroka fanamariana nahazona izy ireo zao grady vaovao zao dia isy ny hetsika goavana niara mifaly anamafisana ny firaisankina zay iarahan'ireo tempana mainty rehetra etsy amin'ny dojoan'ny aska dia iny vaovao iny ihany koa noetiko mametraka ny veloma amin'n'ity androany ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma toko 3x nanolotra ianao teo ny vaovao.